nefa nambarateo dia ho amin'ny rapitso no ihany ko ao anatin'ny lanonana ny mpankafiny MaFM 105.2 ao anatin'ilay etsika MaFM en live etsy amin'ny Real Espace etsy manakambahiny le carré teo aloha no natanterana ity etsika ity akoatra ny fanetanana maro samihafa isy ny fahapanakanto izay anafanany fotoana ho amin'ny andron'ny rampitso eny toerana ihany koa afaka jifaina ny tapakila izay vidina vidiny 10,000 ariary ho an'ny rehetra raha ny toromarika sy ny lamina izay napetraka moa zany dia tsara ho ambina ny fiara ho amin'ny andron'ny rampitso io eny toerana ihany koa dia isy ny sakafo sy ny zava-pisotro izay jifaina amin'ny vidiny mirary tokoa ho amin'ny rampitso zany ny fotoana eny manakambahiny eny ao anatin'ny tietsika MaFM en live ity fa lahatatopovao hafa tanteraka kosa indray dia ataorina ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ny fanarenana ny rova indray no imason'ny teraka ambodra biby androany no nanomboana izay fanarenana izay tena toerana tamin'ny alalan'ny fampafantarana ny asa natao sy ny dingana natao no nahafantarana fagoavana ny asa izay miandry reto taranaka ambodra biby reto. Vorolana tao fidasiny indray androany sy ny teraka ambodra biby notarian'ny filohan'ny profesora Andriambololonivo nampafantatra ny fanombohan'ny asa fanarenana ny rova ao an-toerana. Tanjona amin'izao fanarenana izao ny fanomezan-danja ny vakoka sy ny kolontsaina nentin-drazana, ny famerenana ny asin'ny vohitra sy ny olona, ny fivoizana ny tantaram-pirenena ary ny fanajariana ny fizahantany ara-kolontsaina izay mitondra fampandrosoana, nitondra fanazavana momba izay fampandrosoana izay indrindra ny depute Navaradrano izay isan'ny pia ity tetika sity. Voalohany indrindra aloha dia sarotra mpizahatany satria raha misy famezivezeny efa levina izao tontolo izao dia nohoiny zany fizahana ny tany misy reto amin'ity tontolo iainantsika ity ka ny tena misarotra amin'ny mpizahatany dia voalohany indrindra dia ilay kolontsaina ary indrindra izay hitantaratra amin'ireny vakoka izay manana ny maizy azy tantara ny firenena ny firenena reny dia anisan'ny tena misarotra ny mpizahantany reny. Faharoa manarakaraka an'izany koa eo anivon'ny fikajiana ny tontolo iainana dia misarotra ihany koa ny mpizahantany. Tafiditra ao anatin'izao fanarenana ny rovana ambodra biby izao ny fananganana ny lapa fenoasina sy ny lapa manjakazafy. Ao koa ny fanamboarana ny fefin'ny tanàna, ny fampitaovana, ny fampiofanana ny mpisehatra na ny gida satria dia hitarika mpizahatany ny fahavitan'ny rova amin'ny taona ho avy. Ho an'ny komina ambodra biby izay mpiafatelo ny tetikasa dia nilaza ny ben'ny tanàna fefa tafiditra ao anatin'ny drafitrasa fampandrosoana 720 izany fanarenana ny rova izany. Ny komina izay nanolotra 3 alina ariary ihany koa ho an'ny anjara birikiny.